Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma faha 22 ny volana martsa 2024 ameno ora maraina hatramin'ny sabotsy faha 23 ny volana martsa 2024 ameno ora maraina. Tsara ny mampahafantatra antsika fa misy ny filazana mahakasika ny alondrano. Ny toerana voakasika dia ny morontsiraka ao anelanelan'ny Toliara katreo Taolaniaro ary Taolaniaro katreo Mahanoro. Ho an'izay toerana voalaza teo izay dia Ho mafy kokoa sady hahery ny ranomasina, mety hatratra hatramin'ny telo ka hatramin'ny efatra metatra ho an'ny telo andro manaraka, ka tokony hitandrina sy hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony araka izany ny mpampiasa ny ranomasina rehetrarehetra. Morontsiraka atsinanana, tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy, anoran-tandrifin-drahona vitsy ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, an'Onjabe ny ranomasina haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hisy orana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, Hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Toamasina. Onjabe ny ranomasina, avo ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hanoratra tandrifin-drahona hatrany ny andro ho avy, atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Manakara. Onjabe na herin-dranomasina, Avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra kosa any atsimon'i Manakara. Hisy alin-drano avy atsimo. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona tsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina avy ny onja 3 ka hatramin'ny 4 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny atoandro any atsimon'i Toliara. Ahery ny ranomasina avy ny onja 3 ka hatramin'ny 3,5 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hisy orana tandrifin-drahona manakaiky ny faritra Melaky, ho maina kosa ny ankafa. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe. Adindim-panonja na an'Onjabe an-dranomasina, haavon'ny onja 4,8 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anoratandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa na avaratra ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anoratandrifindrahona ny maraina any atsimon'ny Nosy Be. Hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na adim-panonja an-dranomasina avy ny onja 4,2 ka hatramin'ny 4,8 metatra.